zany moa zany a dia eo ambanin'ny teny faneva manao hoe hitombo amin'ny zavatra rehetra ao amin'izay loha dia kristy hitantsika ao amin'ny soratra masina ny efesianina fa efatra ny teny fahadimy folo ka ao anatin'izany zany dia ny zavatra kendrena arak'izany teny faneva zany a dia ny ampitombo sy anamafy olona ny asa fanompoana fijoroana vavolombelona sy ny finoana eo anivon'ny mpikambana rehetra anatin'izao sampan'izao ary dia ao anatin'izany ihany koa ny ampitomboana ny isan'ny sampana eny anivon'ny fitandremana tsirairay avy satria mbola maro ireo fitandremana zany mbola tsy misy an'izao sampana izao ny anivony dia anisan'ny kendrena amin'ity rehefa madinika importante koa zany ny ampivelarana sy ampitomboana anisan'ireo sampana ny anivon'ny sahanyfitekemba manontolo no zaraina faritra efatra zany ny to hoe toerana anatanterana ny hetsika samihafa ny fankalazana izao faritra afovoany mazava ho azy a eto Antananarivo zao manodidina faritra Atsinanana dia ny faritra Atsinanany nosy igny a ny faritra avaratra dia mahazo an'iny naviany Atsiranana makany Mahajanga sy ny sisiny zany ary ny faritra Atsimo nainga avy eo Antsirabe a mitoy a makany Fianarantsoa sy ny atsimo Atsinanana rehetra iny a da tonga atrany Toliara dia izany fankalazana zany moa dia mitsindrena ihany koa tsangambato tsangambato lehibe zay apetraka ovan'ny zay mifandimby ny voalohany amin'ireny a dia ny fampitaovana sy fanamboarana fanarenana angany mahazokazana azy ny institut de formation de recherche pédagogique izay an'ny efitsekema fanomanana ireo mpampianatra efitsekema ilay tsangambato de verina indrindra fa hanatevenana tsara saky mety ho adinidino loatra manko fa ny toeram-panomanana mpitandrina matetika no teny matetika fa toeram-panomanana fa mampianatra zay manany mahiry azy ato anatin'ny efitsekema dia mendrika ihany koa ny ampiana ary zay ko moa ilay ijoroan'ny sampana laika hoe tsy eo anivon'ny fitorianany filazantsara ihany fa amin'ny fanaovana asa ihany koa anivon'ny fiarahamonaka ny asa fampianarana moa dia asa mpanafahana ny fiarahamonaka dia mipotsaka feno zany koa ny sampana manatanteraka aminazy io dia zay zany no anankiray faharoa dia ny fizarana baiboly ho an'ny poste d'évangélisation arak'izany anaran'izany dia ary toerana zay mbola tsy misy ny fiangonana fa dia mbola manitsaka ny fiangonana amin'ny toerana de hoe poste d'évangélisation ireny.